Mi era banaro amin'ny lalan'ity fahita lavitra sy onjam-peo ity aho. Ary manao izao fanambarana izao ho antsika malagasy rehetra tsy vaky volo, indrindra fa ianareo izay nifidy ahy ary nametraka ny fatokisana ho anahy. Sotra indrindra, sotra betsaka. Ny voalohateniko dia ny fisaorana an'Andriamanitra fa dia nitantana sy nivimbina antsika ka natanterahantsika niny fifidianana fiodinana faharoa iny, vita soa aman-tsara izy iny. Nivoaka ho mali ny didy navoaka ny ACC izay manambara fa Andriamatoandro Rajoelina no lany filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara. Miarahaba aza ny tenako ary mirary soa sy fahombiazana mandrakariva amin'ny didy sy andraikitra izay endrakitany. Nitety faritra maro aho ary nahita ireo zavatra manjoa sy miantra mivoaka malagasy 250,000. Tena sahirana izy ireo, tena mila fanampiana izy ireo, mila fijerevana manokana. Ka hoe aminareo hoe tsy maintsy mitraka isika, tsy maintsy mifampahery isika. Ka misaotra betsaka tamin'ny fampaherezana izay nataonareo ireo, fa voaraiko avokoa izy ireny, fa za koa mampahery anareo. Ombantsika mandrakariva Andriamanitra ary efa napetraka tsika aminy ny ho avy ny firenentsika koa dia matoky sy mino aho fa tsy hafoy nasaraka antsika izy. Eto ampamaranana dia ti teny aho ti laza atsarina amin'izay reo fanenjena sy fanaratsiana ary ny fisamborana ary famoahana an'ireo olona tsy manatsiny any amin'ny toeran'ny fonja. Fotoana tokony irosontsika amin'ny fampihavanana izao, fifankatiavana, firaisankina, mba hahafahantsika miatrika ny fampandrosoana ara-toekarena ity firenena malalantsika ity. Koa hoe aho hoe manantena aho, mino aho, fa raha mbola misy foana amin'ny farany, tsy ho foana akory ny fanantenana eto ampamaranana, dia miarahaba antsika rehetra tratra ity taona 5,000 ity mba ho taona hahafahantsika hitan'ny rariny an'izy ity ary atsapahantsika fa tsy maintsy iroso mandrakariva amin'ny fiainana sahazaza malagasy tsirairay aby ary tsy voatako ny hafa ny anjara masandro ny tsirairay. Mino sy manantena aho ary matoky fa ombantsika mandrakariva Andriamanitra ka dia mametraka izany firarintsoa ho antsika malagasy rehetra izany tenako. Samy teny Andriamanitra.